Raha toa ka nivoaka omaly ny fanadinana valim-panadinana CEPE ary mbola mieritreritra fialan-tsasatra ireo mpianatra madinika dia efa mivonona amin'ny fiatrehana ny fanadinana BEPC kosa indray ireo mpianatra ao amin'ny kilasy fahatelo sy ireo tompony andraikitra isantsokajana izay mikarakara an'izay fanadinana izay tahaka izany indrindra ny any anivon'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano. Folaravoavy Simamy Raisamoely. Efa vonona amin'ny fiatrehana ny fanadinana BEPC izay hanomboka amin'ny 5/7 ny volana jolay ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano ho ira Mananjatovo Arsène lehiben'ny Sisco. Mpianatra misa 5,300 sy 3,000 no anisan'ny mpiadana hiatrika ny BEPC ho an'ity faripiadidiam-pampianarana ity ary mitsinjara amin'ny fitoeram-panadinana 20. Hiatrika ny fanadinana BEPC indray ny ankizy eo amin'ny taona fahasivy na klasy de troisième amin'ny ratsinainy zao dia efa mandray ny fiantsoana eny anivon'ny établissement ny anaran'ny tsirairay zany ny ankizy a manomboka ny fanaonany larobia zao dia ny fanomanana ny salle de classe ny numéro 5 ny table pont zany a manomboka amin'ny faran'ny herinandro eo reo tompony andraikitra isotsokajana eny amin'ny fibem-panadinana anatitosay izany. Efa vonona tanteraka ny mpikarakara rehetra isaky ny centre d'examen isy ihany moa zany nateto marika faramianandreo tompony andraikitra mba hahafahana mijery ny pitsopitsonyre rasy tokony hojerena amin'ny azomaharivo zao. Momba ny fanadinana CEPE manokana natratra 5/7 faingo 5/100 isanjato ny tahapafahana ho an'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano. Fanadinana CEPE zay nivalo tamin'ny farafarany herinandro teo a dia atao hoe nisy fiakarany raha nioatra tamin'ny taondasa satria natratra teo amin'ny 5/7 faingo 5/50 teo ny tahapahafahana zany. Azo lazaina hoe tsara satria somary lavalava zany fotoana manana ankizy ny fanadihana satria nisy ny examen blanc indroa falohan'ny atrehana zany fanadinana zany. Arak'izany dia nisy fitomboana hatrany amin'ny 5,000 ny tahapahafahana fanadinana CEPE ho an'ny Sisco Atsimondrano raha hoharina tamin'ny taona 2020.